pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Sokavitre manolotra anao ny vaovao. Sokavitre, très sincèrement à votre service. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Couche molle fixe manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand déstockage. Batimax manolotra anao ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ataon'ny fitondram-panjakana mbanin-javatra ny fanomanana ny fifidianana. Hita taratra izany nandritra ny atrikasa momba ny fifidianana izay nitanterahana teny Nosy tamin'ity androany ity. Nisan'ny varotra rehefa lafa manola ny Vila Elizabeth Nivandry izay anjara trano fonenan'ny profesora Zaverbera araka ny loharanom-baovao azo antoka. Izany varotra ity fananam-panjakana ity ary izany mividy azy. Ny politikan'ny teny malagasy entina piroboroboana izany ento-toerana sy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no laharam-pahamehana hoy ny filohan'ny Akademia Malagasy androany nandritra ny fametrahana azy tamin'ny fomba ofisialy. Fiara maro no nibahana ny lalana teny Itosy io arivo io teo am-bavahady tokana. Nitaky ny famerenana ny taratasin'ireo fiara izy ireo. Noho ny tsy fametrahana ny autocollant no nakana ny taratasin'ireo fiara. Resaka iraisam-pirenena, telo volana aoriana ny voka-pifidianana Tsinekena niverina ny fidiny ao Kenya androany. Kenya izay mizara roa amin'izao fotoana izao, ao ireo pomban'ny filoha teo aloha sy ireo pomban'ny Raila Odinga. Nadidinireo arahanao afaka fotoana fohy. Miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy miarabanao koa tonga eto amin'ny fampalalam-baovao an'ny Goul TV nanomboantsika ny vaovao dia ataon'ny fitondram-panjakana ambanin-javatra ny fanomanana ny fifidianana hita taratra izany nandritra ny atrikasa momba ny fifidianana izay nitanterahana teny Nosy tamin'ity androany ity. Onona saina voaporofo tamin'ity androany ity ny tsy fahavononan'ny fitondram-panjakana anatanteraka fifidianana amin'ny taona ho avy. Nampiandrasan'ny Praiministra adiny ray sasany ireo antoko politika sy fiarahamonim-pirenena ary ireo vahiny mpiara-mombon'antoka amin'ny Madagasikara izay tonga maro teny amin'ny Carleton Nosy nanatrika sy nandray anjara tamin'ny atrikasa izay nandrafetany ny teo anivon'ny komite interministériel ny rijanteny sy ny didy Mandalana mikasika ny fifidianana. Raha tamin'ny 7 ora maraina no fotoanan'ny fanomezana, tamin'ny 10 ora sy 40 minitra ny Praiministra vao tonga. Ny fanatrehana ny fanokafana ny fivoriana ny arahana tamin'ny diaspora no voalaza fa antony izany. Raha nanontany mpanao gazety mahakasika ny daty anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena ny Praiministra, toy izao ny nambarany. Valiteny boribory no namalian'ny Praiministra lehibe ny governemanta ny fanontanian'ny mpanao gazety. Rehefa avy eo ho hitanareo hoy ny Praiministra. Tsy nisy firesahana izay datim-pifidianana izay anefa mandra-parivony andro raha ny nambarany Randriatsara Faradera izay solitena ny antoko malagasy miara-miainga tao amin'ilay commission consultative nanatrika ity atrikasa ity. Tsisy resaka ny retsaka hoe rovina ny datin'ny fifidianana tsy voalaza tao. Tsy mitondra an'izay zany zareo fa le lalam-pifidianana fotsiny no napetraka. Nambaran'ity mpikambana eo anivon'ny antoko malagasy miara-miainga ity ihany koa fa tsy nitovy ny nambaran'ny Praiministra sy ny notanterahany komite interministériel ka niteraka korontana teo amin'ireo mpivory. Ny Praiministra ankeo ny teny hoe
projet de texte ny avant projet de texte no hoentin'le commission interministérielle eo kanefa izy rehefa avy eo l'esprit de loi ny commission consultative iny no nataony resaka comparatif tamin'le izy dia tsy azon'le olona tsony le izy dia lasa nikorotana le fivoriana. Ny lalam-pifidianana araka ny fantatsika le farany teo iny dia lalam-pifidianana ho an'ny sortie de crise iny. Izany hoe raha no fifidianana zany tsika amin'izao tsy misy lalàna mametra amin'ny fifidianana ka tsy maintsy fitainy io lalàna io ny fangataha amin'ny malagasy miaramiainga ary tsy maintsy atao ny fifidianana amin'ny 2018. Tsy nisy ny firesana ny lalam-panorenana tamin'ity andro an'ity. Antony, ny lalam-panorenana izay efa misy no nandrafetana ity volavolan-dalam-pifidianana ity. Raha ny fantatra, taorin'ity atrikasa ity, alefa eny amin'ny filan-kevitry ny governemanta sy ny filan-kevitry ny minisitra ity volavolana rijateny sy didy amandalana mikasika ny fifidianana ity izay nataony ny comité interministériel. Aorian'izay no alefa eny amin'ny anteny Merarotonta. Tamin'ny ankapobeny no nanolorany comité interministériel ny fanolorana ny vokatra ny asany fatsy tamin'ny Antsipriany. Velotaraina vokatra izany ireo antoko politika sy fiarahamonim-pirenena nanatrika ny atrikasa dia ny Anosy. Iona Sainatra. Mampametra-panontaniana ireo mpanao politika sy fiarahamonim-pirenena ny fomba nanoloran'ny comité interministériel ny volavolana rijanteny sy ny didy amandalana mikasika ny fifidianana. Raha tamin'ny Antsipriany no nanoloran'ny commission consultative izany tamin'ny Prime Ministre, tamin'ny ankapobeny na généralité kosa no nanehon'ny comité interministériel izany androany. Fomba fiasa izay tao midika fitavozavozana fa ihany koa fandanim-potoana hoy ny teo anivon'ny antoko malagasy miaramiainga. Fa ny tena zava-dehibe dia ny hoe tsy tokony ila fotoana maharitra intsony zavatra io. Tsisy tokony avy hatrany io dia mifanaraka amin'ireo zavatra dinikasa sy natao ary nandanimboly io nandanimboly io ka azo lazaina hoe tsy ondalana anankiray eo amin'ny lafiny politika eo amin'izay heritry ny hitondrana ny raharaham-pirenena fa ny ohatry malasa ny eritreritra dia ity izy hoe ohatry ny sahala milasa ambanin-javatra indray noho ny diaspora zay zao malasa ny eritreritra dia manomboka kôtikôty sy mamana zay eto amin'io resaka mitranga amin'izao fotoana izao. Manamafy izay ihany koa ireo mpanao politika hafa raha ny nambaran'izy ireo no raisina ary naravon'ny commission consultative ny hevitry izy ireo saingy tsy hita izany amin'izao fotoana izao. Le fomba fiasa zany dia niesetana ny mpanao politika tsisy hevitry ny mpanao politika raisina. Efa nisy hevitry ny mpanao politika niraisina taloha dia ny mahavariana nefa rehefa eto latsaka taiza daholo le zavatra nomen'ny mpanao politika. Latsaka teny an-dalana ve fa atao zava-baovao no niseho androany. Izay zavatra izay no mahavariana be ao anatin'ilay izy. Niesetana hoe sao dia mahasoa olo-tokana ny zavatra atao eto na mahasoa antoko anankiray. Hatreto aloha raha le ataoko hoe tahirikevitra ny zaraina mbola tsy tena ahitana loatra an'izay satria raha ny tokony izy zany tokony hoe efa mba karazana rijapeny mihitsy ny tokony voaka avany satria raha ny zavatra ny zaraina teo tena mbola tsy tena manazava tsara dia hoe inona le mety ho endrika ilay lalam-pifidianana ivoaka zany. Diso fanantenana ihany koa ny fiarahamonim-pirenena raha nambaran'izy ireo raha ny zavatra natolotra tamin'ity andro an'ity no jerena. Andrasana ny fanitsiana aingana ity volavolana rijateny sy didy amandalana mikasika ny fifidianana ity raha ny fanazavana. Ka ny réaction voalohany aloha zany dia somary efa diso fanantenana satria tsy misy précision zany ilay tableau synthétique nomenantsika teo. Raha izy koa ohatra fotsiny amin'ny resaka hoe campagne électorale efa nilaza ny commission hoe tokony hisy phase anankitelo alohan'ny fifidianana, ny phase préliminaire hoe heritaona alohan'ny fifidianana dia efa afaka manao action ny candidat rehetrarehetra na ny parti politique izay mihevitra fa hanolotra candidat. Izany nefa dia tsy mivoaka atao anatin'ny recommandation. Fa ny hitana eo zao dia resaka contrôle na tenue ana compte. Izay zavatra zay nefa afahana mijery le transparence ilay famatsim-bola ilay campagne électorale na le propagande zany fa ny tokony ho izy zany dia tokony izy déclaration mialoha le vola ho ampiasaina hoe avaiza ny source an'le financement izay vao manao ny contrôle le tenue de compte. Miandry ireo antoko politika sy fiarahamonim-pirenena tao amin'ny commission consultative amin'izao fotoana izao. Izy ireo izay niadevitra sy ny kondo ambolana maro ahafahana mamoaka lalam-pifidianana eken'ny rehetra.
ny antoko politika maro izay miray feo amin'izao fotoana izao ny amin'ny anatanterana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona ho avy. Na dia efa nanomboka tamin'ny 7 ny volana Oktobra lasa teo aza ny fivoriana ara-potoana faharoa eny anivon'ny antenimieram-doolona dia tsy mbola nisy hatramin'ny androany ny fivorian'ny birao maharitra ity androm-panjakana ity. Ny fitarihan'ny filohan'ny antenimieram-doolona ny fivoriana no tseken'ny mpikambana ao amin'io birao io no antony ran'ny loharanom-baovao Andra Arson. Tsy manaiky nitariny rakotomanana honore filohan'ny antenimieram-doolona fivoriana intsony ireo mpikambana ao amin'ny birao maharitra raha loharanom-baovao satria efa miandry ny filoha vaovao izy ireo. Nisy mihitsy ny fanerenan'ny rakotomanana honore ameram-pialana araka ty loharanom-baovao ity hatrany. Raha tsy aivana ny alatsinainy 17 Oktobra lasa teo nandritry ny lanonana nametrana ny samboadiny olona vaovao rakoto vaorivo no nanambaran'ny filohan'ny antenimieram-doolona rakotomanana honore fa resaka mbola anakibon'ny omba ny alona azy tsy filohan'ity androm-panjakana ity. Fanamboarana manuel show hoe izy miala be folona vera mbola tsy miavatra mbola ekibonio zany dia mbola hitantsika manaraka eny zany mbola ny ekibonio zany fantatry zany dia mbola ny ekibonio zany zay anarabara fotoan'izao. Araka io loharanom-baovao io tsy mamaky sy maharototra ny mpitondra ny andiniky roa lalàna hitantanana ny firenena indrindra fa fotoam-pivoriana natokana andiniana teti-bolam-panjakana amin'ny taona 2024 ity fotoam-pivoriana faharoa ity araka ny lalam-panorenana. Ny kajikajy politika ifikirana amin'ny seza ny mamaky azy ireo ary izao manery ny filohan'ny antenimieram-doolona ametra-pialana izao ahafahana mametraka amin'ny filohan'ny antoko ASVM eo amin'izany toeran'izany mba ahafahana ihany koa mampiasa ny fahefam-panjakana amin'ny fifidianana amin'ny taona 2024. Tsy tokony hijanona amin'ny tontolon'ny toe-karena irery ny fakan-kevitra amin'ny bese maro alohan'ny famolavolana sy fandaniana lalàna hoy ireo mpahay toe-karena sy ireo olon-tsotra. Mikael Romarola. Miainga amin'ny famolavolana, ny fanovana sy ny fandaniana ireo karazana lalàna maro miainga eny amin'ny antenimiera rotonta dia ny antenimieran-doolona sy ny antenimieram-pirenena ny fandehan'ny raharaha rehetra eto amin'ny firenena. Noho izany nisy ny fanohanana nataon'ny teo anivon'ny FES na ny Frederich Ebert Stiftung amin'ny fakanan-kevitra ny solotenan'ireo vahoaka amin'ny famolavolana sy fandaniana ny lalàna izay. Noho ny fahitana fa tsy misongadina sy tsy mahafa-po ny asan'ireo solombam-bahoaka no anton'izany. Fanampiana mihitsy no ataonay fanohanana moa zany raha azo tenenina satria ataontsika hoe ny asa tao amin'ny antenimera dia tsy dia tena misongadina noho ny projet de loi izay mitotona. Matetika ny proposition de loi mandalo dingana be dia be izay vao ataontsika hoe amin'ny processus législatif iny izy mandalo dingana be dia be dia iny matetika tsy mampazoto an'ireo olona izay nividintsika ireo hanao proposition de loi ka. Tokony velatra amin'ny sehatra hafa kosa izany indrindra amin'ny tontolon'ny sosialy hoy ny mpahay toe-karena. Za mahita aloha zavatra tahaka izao dia ilaina fa kanefa tsy ampy. Tsy tokony satria izao zavatra tahaka an'izao atao androany izao zavatra ekina ny hain'ny firenentsika mihitsy zany. Dika zany tsy tokony hijanona fotsiny eo amin'ny olona manam-pahaizana sy mahalala fa tokony hisandrahaka hany amin'ny sehatra rehetrarehetra any lavitra rehetrarehetra any satria ny antony misy zavatra zay tsy vitana teoria fotsiny fa nefa ny iainana sy fampifehezana eto Madagasikara ka ilaina zany ny hoentina lavidavitra kokoa zany ny olona aka-kevitra mba hahatonga n'ilay izy hanana adhésion ny olona rehetrarehetra eto Madagasikara. Nisy tamin'ity androany ity ny fakan-kevitra tamin'ireo solotena ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny manodidina ny famolavolana ny lalàna eto amintsika tamin'ireo solombam-bahoaka ny loholona, ny mpahay toe-karena, ny mpahay lalàna ary ireo solotena ny vahoaka vitsivitsy. Nisy nivarotra rehefa lafa manolana ny Villa Elizabeth eny Ivandry izay andraratrano fonenan'ny profesora Zafa Albert araka ny loharanom-baovao azo antoka. Iza nivarotra ity fananam-panjakana ity ary iza no nividy azy fanadiny Andra Arson. Herinandro teo aorian'ny nafatesa amin'ny filoha teo aloha profesora Zafa Albert loharanom-baovao azo antoka no namoaka fa nisy mivarotra rehefa lafa manolana ny Villa Elizabeth eny Ivandry izay anjaratrano fonenan'ny profesora Zafa Albert ho fampiarana ny zo faritany lalàna 13 tsipika ohatraohatra ray tamin'ny 4 volana Jolay taona 13 amin'ny filoham-pirenena teo aloha azy. Io loharanom-baovao ihany nanambara fa efa nisy vadin-tany tonga nampafantatra ny taratasy
signification amin'ny professeur Savelber andro vitsy talohany nafatesany mikasika ny efa nandafosana itoerana misy ny Vala Elizabeta io. Nanatona ny ministera amin'ny vola sy ny teti-bola izay mitantana amin'ny vatana ny fananam-panjakana mpanao gazety eto amin'ny Kolo TV FM dia tsy nisy tompon'andraikitra afaka nandray teo no eo tao fa tsy maintsy mbola nametraka fangatahana ny fiaonana hoentina maliny reto fanontaniana ireto. Iza no nivarotra ny Vala Elizabeta? Ohatrina ny varotana azy? Iza no nividy azy? Ankoatra izay, araky ny loharanom-baovao hatrany, raha hektara no abian'ny toerana tany aloha izay propriété Saint-Antoine no anarany efa nanana titre maire 72803 A. Ankehitriny 700 metatra toradroa sisa no anjaran'ny fanjakana ary efa nahazo titre vaovao io tany sisa io 72500 A. Ireo fanontaniana ireo dia mila valiny avokoa. Miandry ny valiny fangatanana fiaonana izahay ahafahana mamaly izany fanontaniana izany. Nanatona ihany koa ny teny anivon'ny sabatra raha fananatany ny mpanao gazety eto amin'ny Kolo TV FM fa dia mbola tsy nisy afaka nandray ihany koa raha tompon'andraikitra saingy nasaina niverina amin'ny fotoana manaraka ny mpanao gazety. Raha nidina nakasary tena toerana ny avy eto amin'ny Kolo TV FM dia efa misy ireo fefy natao ao anatin'izany faritry ny Vala Elizabeta Enivandry izany. Ny politika ny teny malagasy entina piroboroboana izany entoantoerana sy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny lohara-pahamehana ho ny filohan'ny Akademia Malagasy androany nandritra ny fametrahana azy tamin'ny fomba ofisialy. Miantarandrianafo. Zava-dehibe amin'ny fifandraisana amin'ny firenena hafa sy ny fampandrosoana ny firenena ny Akademia Malagasy. Teboka maro ampiroboroboana ny maha-malagasy ny teny ananantsika hoy ny filoha vaovaony Raymond Ranjeva androany nandritra ny fametrahana azy tamin'ny fomba ofisialy hitantana ny Akademia Malagasy. Vina vaovao raha ny nambarany hatrany ny fampivelarana amin'ny sehatra samihafa ny Akademia. Afantara lehibe kokoa hatrany Malagasy Madagasikara. Nanako ako tandilam-bato ny lazana ary mifandray tamin'ny sampana mandrara avolaita maro eran-tany ny Akademia Malagasy. Rehefa nankalaza ny fidimy amin'ny fitopolo taona tamin'ny 7 dia natao todi-dasa ny atilokatra amin'ny sehatra samihafa. Tsapaky fa ny sehatra ifandarana mba hevera ny hoavy ny firenena Malagasy sy Madagasikara koa ny Akademia. Ankoatra izay ny fivelarana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, sehatra iray anandratana ny kolontsaina maha-malagasy. Ny fitoeran'ny fandiniana sy ny fiheverana ny mahakasika ny Malagasy tsy fatovolo sy Madagasikara manontolo velatra amin'izao tontolo izao ny Akademia Malagasy. Kely kitana telo refy hamiratra ho an'ny rehetra eo anivony mahasaona mambolana fa fahendrena, fahalalana sy fahaizana no ampingany ary fahavanonana sy fahamendrena ary finiavana no angady. Tsy ivona fa tamin'ny 3 volana Oktobra teo no nitontosaina ny fifidianana ny filohan'ny Akademia Malagasy ity ary ilany tamin'izany Andriamatoa Ranjeva Raymond. Mandritry ny 3 taona ny afaretan'ny fitantanana eo amin'ity toerana ity, filoha fito voafidy iadidin'ny Akademia Malagasy izy. Tonga nanatrika ny fametrahana azy tamin'ny fomba ofisialy ireo androm-panjakana maro sy ireo olo-manan-kajana saina rehetra. Tamin'ity androany ity ihany koa no nampisehoana ny mpikambana amin'ny biraon'ny sokajy rehetra eto amin'ny Akademia Malagasy. Tsy mbola voafeny valinaretina pesta eto amintsika hatramin'izao raha nitatitra navoaka ny Ministeran'ny Fahasalamana sy ny BNGRC omaly. Misy 7 ny trangany datany 15 ny volana Oktobra. Nisy tamin'ireo mpianatra eto Antananarivo renivohitra nefa no nanomboka nianatra. Fandininika eto Andriatsilavo. Raha nitatitra navoaka ny BNGRC omaly fa 15 ny volana Oktobra 2024 manoloana ny fianaka ny valanaretina pesta eto Madagasikara. Misy araka amin'ny 700 ny tranga nanomboka ny voalohan'ny volana Aogositra ka ny 70 amin'ireo no voatsabo. Misy 70 ireo mbola tsaboina eny amin'ny tobim-pahasalamana voatokana hitsaboana ny valanaretina pesta. Misy 20 kosa ny tranga omaly fa 15 ny voalohan'ny Oktobra ka ny 70 amin'ireo teto Antananarivo renivohitra, roa tao amin'ny faritra Analamanga ivelany Antananarivo, iray tany Tomasina, iray tao Vakinakaratra ary 4 tao Matsiatrambony. Raha ny hita omaly araka ny efa nambarany teo anivon'ny DIDEC na ny Direction diocésaine des écoles catholiques, niroso tamin'ny fanokafana ny taom-pianarana ny sasatsasany tamin'ny sekoly katolika teto an-drenivohitra. Na izany aza,
samy manana ny fepetra noraisiny ny sekoly tsirairay. Mbola mifamaofao ary miteraka resabe ny anivon'ny fiarahamonina hatrany ity fianaka ny valanaretina pesta ity sy ny fepetra raisiny mpitondra fanjakana. Azo atao anefa ny mandray fepetra entitra ka manokana 3 andro andrarana fanafody amin'ireo toerana rehetra ivezivezen'ny olona tahaka ny natao teny amin'ny komuna Masindray. Nanao fitsidiana ny seranam-piaramanidina Plaisance tamin'ny Alarobia fa 20 Oktobra ministry ny fahasalamana Mauritiana araka ny gazety Mauritiana l'Express.mu. Fitsidiana ireo lalana natokana manokana ho an'ny ireo mpandeha avy aty Madagasikara. Tsy avela isy fanerasera amin'ny mpandeha hafa ireo mpandeha avy aty Madagasikara endrika iray izay maneho ny tsy fifehezan'ny mpitondra malagasy ity valaretina ity izao tranga izao mamenatra ny toy izao indrindra moa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tahaka ny mahazatra ireto indray misy dogavaritra dia miverina eto antsika avy eo. Sous le haut patronage du président de la République de Madagascar et Radzonar Pian, le ministère des Affaires étrangères vous invite au Forum de la Diaspora Malagasy du 26 au 28 octobre 2017 qui se déroulera au village voire Andutapenaka Antananarive. Au programme, panel de discussion, rencontres B2B, exposition en entrée libre. Visitez notre site www.malagasy-diaspora-forum.mg. Zanak Madagascar, Miaramandafchani Waviunduna. Une dose de soleil et attendre le temps qu'il faut pour cueillir le goût. Chez Le Sieur, nous allons récolter votre confiance en allant chercher le meilleur des tomates, là où elles se trouvent, chez eux. Avant de les confier à des mains expertes, chez nous, et vous donner le meilleur du ketchup, chez vous. Et les huiles Le Sieur sont aussi les meilleures. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand déstockage de Batimax Saint-Jar pendant tout ce mois. Des produits de qualité à prix réduit. Batimax, vous trouverez tout. Peinture, carrelage, sanitaire, quincaillerie et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. Ny mahakasika ny pesta ihany nanoizatsika ny vaovao dia ho fiadina amin'izay fianaky ny valanaretina pesta izay nanolotra ray 7 miliara ariary ho an'ny fanjakana malagasy ny vondrona Europeana ny fiadina amin'ny fianaky ny valanaretina pesta ny ampahambetsaka amin'izay vola izay Gaetan Andriatsilavo. Efa maro ireo fanampinina ny fanjakana malagasy ho entina miady amin'ny valanaretina pesta, saingy mbola tsy foana tanteraka izany hatramin'izao. Mbola miampy ihany koa ny trangany amin'ny faritra maro eto amintsika. Araka izany, raha ny tatitra voaray omaly, nanolotra 7 alina sy 4 euro na ray 7 miliara ariary ho an'ny fanjakana malagasy ny vondrona Europeana. Ny ray 5 miliara iadina amin'ny fianaky ny valanaretina amin'ny alalan'ny fanatsarana ny fiainan'ny mponina sy ny fifandraisany amin'ny hafa, ohatra amin'izany ny rano fisotro madio, ny fidiovana sy ny fanadiovana, ary indrindra ny fifandraisana. Ny 570 sy 900 tapitrisa ariary kosa natokana ho an'ireo fitaovana fampiasa amin'ny fitsaboana toy ny brancard, tranolay, termometra sy ny maro hafa. Raha tsy ivina, firenena 20 no mpikambana ao amin'ny vondrona Europeana izay mamatsy ny atsasaky ny fanampiana manerana izao tontolo izao. Fanampiana izay miompana indrindra amin'ny zoma olona, ny tsy fiandaniana sy ny fahaleovantena ary ny tsy fakana ny atsina ny ero. Manoloana ny fianaky ny valanaretina pesta amin'izao fotoana izao mitombo isa ireo hôpitaly andray ireo marary araky ny fanadidina natao isan'ny hôpitaly andray antanana ireo olona marary ny pesta ihany koa ny hôpitaly manara-penitra etsy Andutapenaka ny Croix Rouge Madagasikara.
no fantatra fa andray antanana ireo marary ao amin'ity hôpitaly ity fandriana misa 770 fanafody isan-karazana no efa eny an-toerana hatramin'ny ny omaly. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia efa oeritaona mahery no tsy nisy famoahana passeport diplomatique ny ao anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny malagasy. Mahery ny arivo ireo diplomaty sy tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena no tsy nahazo izany intsony. Michel Aranarzona. Volana Jolay 2024 no niatony famoahana passeport diplomatique teo anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny malagasy. Raha nantontanisa voaray androany miisa 200 ireo mpiasa mpanjakana manana toerana ambony ao anivon'ny fitondrana no tsy nahazo izany. Raha ny fantatra, ny tsy fampin'ny fitaovana na ny matiera entina manamboatra izany no olana. Fitaovana iray ilaina ary takin'ny fenitra iraisam-pirenena nefa ny fananana izany. Tafiditra eo amin'ilay rafitra iraisam-pirenena izay mangataka ny ireo atao hoe titre ho an'ny gouvernement, ho an'ny mpitondra izay misolo tena Madagasikara manerana izao tontolo izao sy ireo mpiara-miasa amin'ny mitondra amin'izany politika ivelan'ny fanjakana izany. Itovizana zany amin'ireo tany tena efa mandroso ahafahana misy kokoa mampalalaka kokoa sy manome hazana ambony kokoa ny fandehanantsika rehefa misy ny zavatra atao ho an'ny firenena any ivelany. Tafiditra anatin'ny 3 andro ny ministeran'ny raharaham-bahiny izay misana ny malagasy ampielezana na tonga fitaovana entina manantotosa izany eto Madagasikara saingy mbola tsy ao anatin'ny fotoana fohy no ahafahana mampiasa izany sy ahafahana mizary ireo passeport diplomatique biometrika ireo. Antony, olana goavana mipetraka no mbola tsy fahafantarany maneran-tany ny ministeran'ny raharaham-bahiny malagasy. Tsy mbola ao anatin'ny fotoana fohy arak'izany no isy ny famoahana izay passeport diplomatika izay. Raha tsy ahivana, fitaovana iray na pièce d'identité iray entin'ny diplomaty malagasy ireo tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena misolo tena ny firenena any ivelany ny passeport diplomatique. Nitotsaina androany tetsy amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny tetsy Anosy ny fitokanana ny centre de délivrance du passeport diplomatique et du passeport de service sécurisé. Tamin'izany no nahazoany ny filoham-pirenena malagasy mivatsy ny praiministra lehibe ny gouvernemanta passeport diplomatique. Tanimbary maromaro kosa ao amin'ny fokontany Ankasina Tsinanana no totofan'ny olon-tsotra. Andro vitsivitsy no efa nanomboka ny asa fanotofana teny an-toerana mitaraina noho izany ireo mponina tompon'ny tanimbary ary manao antsoavy amin'ity raharaha ity. Miora manitra. Nangingina tao anatin'ny fotoana fohy, saingy miverina indray amin'izao fotoana izao ny fanotofana tanimbary eto Antananarivo. Raha ny fanadihadihana tao, tanimbary maromaro ao anatin'ny fokontany Ankasina Tsinanana amin'izao fotoana izao no misy manototra. Efa andro vitsivitsy no nanomboka ny asa ary ireo olona ireo milaza ho tompon'ny tany ary amin'ny alina no anatanteran'izy ireo ny fanotofana ny tanimbary. Izany zao dia misy fanotorana tany ety tsy fantatra marina zany izy io fa dia midiny ety le irak'ireo sonoro eo dia manatsatotsatoka boaro dia mamefimefy fanitso dia manototra tany amin'ny alina. Amin'ny alina zany zareo manototra an'io rehefa le amin'ny alina iny dia maraina be no mijanona. Ka zay tsy fantatsay hoe ahoana marina fandehan'izy satria ny varinay zany ireo efa maitso daholo hitany ireo varinay be da be ireo. Ka tsaiky le olona ve mihinam-bary sa tsy mihinam-bary le malala mihinam-bary amin'izao vidim-bary efa lafo be izao. Fa dia tsy te halala izy zany fa dia ho avy izy hanototra ny taniny dia zay no nahatonga anay mba taitra ihany hoe mba misy fitondram-panjakana ihany ve eto amin'ity fireneny ity. Hoe zao ve safidy ny vahoaka. Moa momba an'ilay tany zany satria ny tany zao any dadabe any dadanay dia zay nefa tsy mivarotra tany. Nefa izay misavatartasany ny domaine misy anarana na devante any amin'ilay tany zany misoratra ny anarana hoe Lalatina Rosé. Le titre zany any dadabe anay fa novainy amin'ny anarany le aty ambany ny fanambarana. Dia mampalahelo anay zany satria hoe ho fefeny zareo zany io omaly. Zay tsy no tsy nanaiky zay. Tsy manaiky ny fefeny satria efa mifefeny ny anankiray dia zay mbola tsy anaiky ny fefeny ny fanjoany iny zay. Manoloana ny tranga tahaka izao, misy ny antsoavo ataon'ireo mponina ireo ny amin'ny tokony hijeren'ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny ity raharaha ity. Manao antsoavo amin'ny ministry ny fanajariana ny tany zany eto satria raha nisy olona nanorina teo tamin'ny asiny tamin'ny efa elaela ihany dia nisy trano nisy nanorina zany teo amin'io ny Rue Rocade sy ny boulevard de l'Europe iny
Tena zera ny fivondrona sy fanajariana ny tany daholo hoe tsy azo hanorenana trano aty, tsy azo totofana fa projet mpanjakana. Amin'izao fotoan'izao nefany a misy olona miseho tompon'le ety abe tsy mitatatra mandidy sy manapaka fa anazy daholo ny tany. Dia eo amin'ny trano be mavomavo moa tsy fantatra hoe Sonova eny eo sa Karana eny eo sa Malagasy ny ray combine amin'ny zareo ao. Dia izay mba angatahana antsoako hoe tsy misy toerana ho an'ny Malagasy tsony ve zany a eto a Madagasikara fa efa voavidy ho an'ny Sinoa sy Karana daholo ny tany. Tsy hijanona amin'izao kosa ny eo anivon'ny fokontany. Efa nisy ny dingana natao na ahafantaran'izy ireo ny eo ambadika izao fanotovana tanimbary izao. Ireo antota taratasy anana ny mponina eny an-toerana araka izany no entin'izy ireo eny anivon'ny fitsarana sy ny manam-pahefana tompon'andraikitra amin'izany. Rehefa tonga an'ilay wisesy géométrie izy dia nampiseho an'ilay antota taratasy izay nahitana an'ilay fo vanty sy le fo an'ilay fangatana tany dia nydingana ataonay zany zao dia efa nanao opposition zay ary itory. Ary izay mihitsy nitorinay hoe misy teny moa nataon'ilay wisety hoe ny anay ty taratasy ara-dalàna fa izay tsy azonareo rebrepena tsy azo zakanana fa matoriana areo raha itory dia izay mihitsy ny angatanay hoe itory zay dia efa nleraraha eo anivon'ny fanjakana ambony satria li zany lasa kely tsy mba avy aty ambany le izy miakatra fa avy any ambony ny tonga dia mijadona aty aminay ty efa nandeha amin'ny fitarainana ny domaine zany zay ary anatsofoka an'ilay taratasy eto le mpangalatra le mpisoloky an'ilay tany manao an'ilay vanty fosika sy le fitsarana moa zany dia nitsoky izy teo le visie teo moa zany dia nahita ny aiky mihitsy fa fond de vente le zavatra nataony teo ka dia efa manatsofoka an'ilay raha zay ary eo le atota taratasy dia hoaterinay ny domaine. Tsy mazava amin'ireo mponina treto ny lalàna mifehy fanotofana tany. Velom-panontaniana noho izany izy ireo toy ny hoe mbola azo totofana indray anga ny lemaky be tsy mitatatra. Ia zany tiako anontaniana dia nga azo totofana ihany dia tsy mitatatra izay fotsiny. Dia ahoana no amin'ny alina? Dia amin'ny alina izy manototra azy ny zavatra henoko fotsiny dia ny fivondronana ny tohatrany miara-miasa amin'izareo. Dia ny pompier no manasa an'ilay arabe amin'ny maraina dia ohatrany hoe tsy fiasa natao zany teo. Mainty tany mainty zavatra sarotra be eran'izao tontolo izao mihitsy satria hafa mihitsy no entin'ny tany mainty io. Misy zava-maniry tsy maniry ny raha tsy tany mainty. Tany mainty azahoana enerzia totofana fahatany ohatr'izao nefa raha mampalahelo any saika hoe misy fanjakana eto. Ny tranga tahaka izao no isan'ny manam-pirofo ny fisian'ny kolikoly eny anivon'ny sampandraram-panjakana isy atsokaziny. Aiza ho aiza ny fiarovana ny tanimbary indrindra manoloana ny tsy fifehezan'ny fanjakana ny fiakaran'ny vidim-bary ankehitriny. Eo ihany koa ny fiarovana ny lemaka Antananarivo tsy ho dobo-dramo rehefa tonga ny fotoam-pahavaratra. Fiara maro no nibahana ny lalana teny Itosy io hariva io teny Ambavady tokana mitaky ny famerenana ny taratasin'ny fiara izy ireo noho ny tsy fametrahana autocollant no nakanan'ny taratasin'ireo fiara tamin'izany Mikael Armalola. Nirahina ireo fiara kooperativa Kofitama, Lina teny Itosy ary nibahana ny lalana teo Tsararay iazon'ny komuna Ambavady tokana. Noho ny fakan'ny komuna ny taratasin'ny fiara izay niarahana ny asa tamin'ny polisy komunaly tena toerana no anton'izany. Antony nakana ireo taratasin'ny fiara ny tsy fametrahana ny autocollant misy soratra hôpital Itosy fixe. Tokony nisy kosa ny fampahafantarana mialoha alohan'ny nakana ny taratasin'ny fiara. Tezitra daholo ny ankabetsahany tomobila tapaka reo naninona tsy nampatsiaro. Zany hoe zavatra tena ny komuna zany tsy zavatra tediaviny aminay dia manaiky zahay. Misy eto zao hoe aloha isan'andro dimanjato. Misy marimaritra iraisana amin'ireo polisy komunalina reo ataonay daholo. Dia ny zavatra tena mba niteneninay tamin'izareo maninona ny tonga dia atao amin'izany fa tokony mba nisy kosa aloha marimaritra iraisana. Dia mba nampatsiaro zany zareo dia raha ohatra hoe rehefa tsy nametaka an'ilay autocollant zay vao tokony ho tapahana. Ka eo zany hoe saziana zany. Nalainy zareo daholo ny papier rehetrarehetra. Efa nisy ny taratasin'ny fanarahana tamin'ny tompon'ny fiara tamin'ny taona 2024 lasa teo amin'ny tokony ametahana ny autocollant tsy ala intsony ary voalaza tao anatin'izany fa misy ny sazy ho an'ireo fiara tsy manaraka izany. Fampiarana ity ny fanarahana ity no natao. Tsy hoe zavatra tsy mitombona na hoe zavatra tsy misy fa zavatra efa misy tsara fipetra maromaro mihitsy mamerina ndray mandeha ny cahier de charge misy lettre d'engagement ho an'ny tompona fiara ihany koa dia mbola manamafy zany resaka hoe autocollant zay ka aminay zany izy moa zany dia tokony fampiarana fotsiny moa zany no antony dia raiky moa zany mazava loatra fa izay koa tsy hoe izay rery no afaka mananteraka zay fa tsy maintsy niara-niasa tamin'ny police nationale zay tamin'ny fampiarana izay le hoe cahier de charge zay manaraka izay ihany koa dia
rehefa tsy manao autocollant satria mariako tsara ao anatin'ny cahier de charge moa zany tsisy filazana sazy ao fa ny arrêté communal kosa moa zany avy eo ny conseil communal nametraka arrêté hoe rehefa misy ny antsona hoe fanitian-dalàna tsy fametahana autocollant na tsy fanahana autocollant dia mandosa azy ray alina ariary ireo fiara ireo fampiarana zay fotsiny zany raha tena marina nataonay androany noho ny famalin'ny filan'ny mponiny ety an-toerana no nanaovana ity fifanarahana ity manodidina ny 20 ny fiara fitateram-bahoaka ety Tosy any no tonga hatreny amin'ny hôpitaly Tosy hoy hatrany ny teo anivon'ny commune. Fantôme 8 io indray ny vokatra vaovao atolotra ny tekno ho an'ireo mpanjifa finday avolenta sy manaraka ny teknôlôjia. Afaka mifaninana tsara amin'ireo marika hafa ity vokatra vaovao ity amin'ny alalan'ny application sy système nanany. Efa miparitaka manerana an'ireo tranombarotra elite ity vokatra vaovao ity manomboka tamin'ity androany ity moramatra. Fantôme 8 finday farany navoaka ny tekno. Finday izay mamaly ny filan'ny mpanjifa indrindra eo amin'ny lenta sy ny teknôlôjia. Afaka mifaninana tsara amin'ireo marika hafa ity karazana finday ity ary maro ireo mampiavaka azy na eo amin'ny système na eo amin'ny application. Manana tanjaka mahatra 2 andro mahery ihany koa ny bateria an'ity finday ity. Disque dur ohatra dia 64 giga de RAM le izy ma 64 giga de RAM azy dia mbola mazaka ihany koa ataontsika hoe carte mémoire 2 Tera. Zany hoe izy zany ny téléphone anisan'ny mazaka carte mémoire ambony indrindra afaka anaovana vidéo ataontsika hoe une semaine na vidéo mavita hatrany amina 2 millions ana resaka hira zany ao anatin'le carte mémoire vakiny ity téléphone ity. Eo ihany koa ny resaka RAM moa zany dia ilaitsika ny RAM ahafahany mandeha amin'le vita internet amina application maro isan-karazany dia 6 giga de RAM zany io toa téléphone Fantôme 8 ity. Ankoatran'izay ihany koa mampiavaka azy dia eo resaka zoom izy zany dia 10x ny zoomany ary ny caméra selfie anazy dia 20 mégapixels. Ny caméra aty amin'ny normal moa zany anazy dia misy caméra anankiroa 12 mégapixels sy 13 mégapixels zay fiaraha-miasa amin'ny orinasa Sony moa zany izy io zany hoe lens Sony mihitsy no ampiasainay amin'io téléphone io. Ary ny ataontsika hoe resaka ny internet ndresana dia 4G fa 4G izy afaka mahazo manerana an'izao tontolo zao. Misy manko ny 4G misy firenena hafa tsy mampiasa azy, misy firenena hafa koa tsy ahafahany mampiasa an'le réseau 4G fa ity téléphone Fantôme 8 zay avoakana ity moa zany dia afaka mandeha zany amin'ny 4G manerana ny zao tontolo zao. Eo amin'ny resaka baterie anazy dia mateza satria 3500 mAh zany hoe raha misarge full zany ianao na plein charge an'izy afaka mampiasa ianao mandritra ny 2 jours et demi connecté. Na eo amin'ny kalitao na eo amin'ny vidiny afaka mifaninana amin'ireo marika hafa ny Fantôme 8. Moa zany dia tena vidy atao mifanaraka mihitsy amin'ny ataontsika hoe ny filan'ny olona zany par rapport amin'ny kalitaony dia ny vidiny 1 760 000 ariary na 1 800 000 francs. Raha mijery isika dia anisan'izy zany ny téléphone mora indrindra ao anatiny io option zay mipetraka amin'io. Zany hoe par rapport amin'ny téléphone hafa zany dia tena mora ny vidiny satria ambony dia ambony anazy ny tanjany zany na eo amin'ny processeur zany na eo amin'ny disque dur zany na eo amin'ny RAM. Efa azo faina eny amin'ireo tranombarotra rehetra manerana ny nosy ity finday farany ity amin'izao fotoana izao. Antananarivo, Toamasina, Antsirabe ary Sambava no efa misy ny tranombarotra elite. Isokatra tsy ho ela ihany koa ny tranombarotra elite ho an'ny faritany Toliara. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia 3 volana aoriana ny voka-pifidianana tsy nekena niverina ny vidiny ao Kenya tamin'ity androany ity Kenya izay mizara roa amin'izao fotoana izao ao ireo manaraka ny pomba ny filoha teo aloha Kenyatta ao kosa no manaraka ny pomba n'ilay mpanohatra Raila Odinga fandiny amin'ny sany France 24. Vao maraina dia fananakan-dalana ireo mpanohitra ao Kenya. Nosakanan'izy ireo tamin'ny hazo sy ny vato ny lalana tsy ahafahan'ireo fiara mandalo. Ireo fiara izay mitondra ny fitaovana ampiasaina amin'ny fifidianana.
taorin'izay tonga ny mpitany filaminana nanaisitra ny sakana nataon'izy ireo. Manodidina ny 30 eo ireo mpanohitra ireo. Raikitra ny fifampiatsiana, mitora-bato ireo mpanohitra, mamaly amin'ny alalan'ny bomba mandatsa-dranomaso ihany koa ny polisy. Hatreto aloha tsy misy fifandonana mafy tahaka ny tamin'ny herinandro ambony tany Kisumu amin'ny ilany andrefan'ny Kenya izay natana polisy nitifitra tamin'ny balatena izy. Tsy dia nisy olona maro ihany koa ny lalana afa-tsy ireo mpanao fihetsiketsehana. Vokatra izany, misy amin'ireo birao fandatsaham-bato no tsy misokatra, tsy ahitana mpifidy, tsy misy mpikarakara fifidianana. Raha ny nambaran'ny Raila Odinga, misy Kenya 2 amin'izao fotoana. Ny ampahany voalohany any amin'ny filoha teo aloha Kenyatta, izay tokony voafidy androany. Izy ireo izay hita ao amin'ny tanan-dehibe. Ao koa ireo amin'ny ilany atsinanana sy ireo manamorona ny lac Victoria any andrefana, izay pomba ny Raila Odinga amin'ny fanoherana. Ireto farany izay nilaza fa tsy hifidy amin'ity androany ity. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao nisokadina tamin'ity alina ity. Ataon'ny fitondram-panjakana ambaninjavatra ny fanomanana ny fifidianana hita taratra izany nandritra ny atrikasa momba ny fifidianana izay nitanterahana teny Anosy tamin'ity androany ity. Nisy ny varotra ary efa lafa manolana ny Villa Elizabeth eny Ivandry izay anjara trano fonenan'ny profesora Zafy Albert. Araka ny loharano-mavao azo antoka, iza no nivarotra ity fananam-panjakana ity ary iza no nividy azy? Fiara maro no nibahana ny lalana teny Tosio Arivo teo Ambavady tokana. Mitaky ny famerenana ny taratasin'ireo fiara izy ireo noho ny tsy fametrahana ny autocollant nakana ny taratasin'ny fiara. Dia izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity. Angatrany ianao nanaraka izany. Isaona manokana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovao amin'ny Cool TV amin'ny alalan'ny FM Toamasina, DSTV Antsiranana ary TNTV Fianarantsoa. Soava tsara daholo tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Nivavao. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand Batimax nanoltrana teo ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny couche molle fixe. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Soca Vitre. Soca Vitre, très sincèrement à votre service.